Bonjour antsika jiaby, misy koragna hely ty e, azafady fa koa zegny fa misy raha tiako volagniny, aleo izy ampita. Voilà, lasa épinglena ny message, sao tsy hitanareo fo ny message. Bonjour antsika jiaby, est-ce que regninareo za tsy nagnano regny lahy ty za zegny, kajo za zegny, vraiment fatigué oe, fatigué. Voilà, za tsy ring light, za tsy nagnano ring light, je sais pas, j'ai même pas envie d'aller le brancher en fait. Je sais pas est-ce que hitanareo za ao mba mazavazava hely izy volagnindreo zegny, na tsisy jiro. Bon, ty misy koragna ry havako aby, za boka misy message avy aminakahy ty, nampandeha eritreritrinakahy de za nivolagna mba ataoko koragna aminareo eto. Rehetra tamin'ny semaine loso igny za mahazo message mikasiky problème de préfecture ty. Ireo io zegny presque olo dimy mandefa MP aminakahy, reo olo tsy fankahay olo aby ty nefa situation ndreo mitovy. Na avy koa tamy semaine ty koa misy olo araiky koa nicontacte za mbala la même situation ke olo dimy. Ke aleo exposé koa eto zegny le koragna, tsô mba indesintsika mandiniky koa ry havako aby fa karaha hitako maro amitsika zegny karaha olo fa tsy mijery raha loatra amy fiainana ty e. Maro amitsika zegny magnano l'en foutisme, après amindray lera fa lany amindray ny séjour vo magnano taitry. Tsy raha karaha zegny ataon-draha. Bon, ino zegny le situation ty? Mikasika anareo magnano mariage raha tiako volagniny zegny. Anareo zegny koa fa midriky eto zegny, anareo zegny afarin'olo, ok? Situation io zegny karaha zegny, anareo zegny afarin'olo, de nareo avy eto nareo mahazo séjour nareo, ok, tsisy problème. Fa ity anareo agnatin'ny au moment nareo fa misy séjour nareo, olo iarahanareo igny miala, ça veut dire zegny izy mitsoaka miala tragno pitranareo, miala foyer conjugal zegny raha tiako volagniny. De olo igny lasa, ke izy lasa igny amindray baka efa tsy mipody aminao eo eky izy satria nareo fa tsy fagnaraka. Le olo nagnamianao le papier zegny raha tiako ahazoanao le séjour zegny. Ino mahantona anareo tsy mandeha midéclare zo? Za koa mba mila réponse azafady tompoko satria mampanahirana anareo le raha séjour nareo lany amindray le. Karaha ataony kany araiky ny contact za, rô reny vadiny zegny fa 4 ans zegny fa tsy tragno araiky ao, ke izy io amindray mila séjour nany mila renouvelena. Eh, non, franchement, atsika zegny koragna hely. Remettons les choses dans ces contextes. Ah, zay tsisy problème zay are fivadiany resaka communication fa zay avao fa tsy fagnaraka de izy nangala tragno hafa. Ke izy nangala tragno hafa boka izy fa tsisy tragno ndraiky anao. Est-ce que azonareo onogno zegny? Misy olo koa mandalo amy cas zegny, haiko atsika mivolagna zo ty e. Magnano renouvellement de séjour nany izy nefa mivady mariage izy teto. Fa le fait que vadiny ndraiky izy fa tsy tragno araiky, tsisy raha tsy tadiavin'ny préfecture aminazy. Preuve de vie commune. Magnamarigny fa nareo tragno araiky, aia justificatif ny domicile. Zavagna amin'ny agnaran'le viavy fo le tragno fa tsy amin'ny agnaran'le lehilahy satria reo tsy tragno araiky, raha jiaby zay fa tsy tragno araiky, jusqu'à impôt fa tsy tragno araiky. Impôt jiaby fa tsy tragno araiky. Azafady tompoko fa za tafivolagna hely niany fôtony mitovitovy zegny ka alefanareo aminakahy nampandeha eritreritrinakahy hely hoe. Volaniko ino raha karaha ty, volaniko situation'olo aby ty karaha mitovitovy. Tsy midika nareo ke séjour nareo mbala tsy lany. Ah, izy na miala za tsy mijery séjour nakahy mbala tsy lany. Anao tsy mandiniky lera séjour ho lany karakory. Tsy maintsy andeha hitsakarainao fo io olo igny ary. Satria ny kany namagna araiky ny contact za farany igny mila signature ny le ramose. Mila signature ny le ramose. Zay zegny le séjour mety renouvelena. Kanefa nareo fa tsisy vie commune. Fa tsisy foyer conjugal. Karakory fandinihanareo zegny ry havako? Anareo mbala amy séjour mbala valable igny mbala tsy expiré igny. Anareo zegny tsy mijery raha. Tafivolagna zany any, tsy haiko feky le tany angalanareo izany, fa ninakahy ndraiky tsy fagnamezantsiny fa le fagnambarana ny marigny ny hitako. Anareo zegny magnano m'en-foutisme total, comme si, oh, séjour naka mbola valable jusqu'à 2026, za tsy endrika andeha tsakaraka izy, fa fiainana anaka ataoko, za andeha ambiance, za andeha baly, za andeha tsy haiko aia, tsalakatsika tsambily be. Ah, fotoagna mandebaka avy amindray, fotoagna igny tadiaviny amindray olo igny. Allô, za io lany séjour e, atsika boka fa haiko fa tsy fivadiany, fa ireo agny mitady anao, anareo koa tombe amin'olo ratsy fagnahy tsy andaiky io, nareo sahiragna koa, nareo tsisy contrat de travail io, nareo sahiragna fôtony anao koa boka fa tsy ataony ramosenao le raha, par exemple, na fa tsy ataony lehilahy igny le raha andeha renouveler séjournao, au moins anao misy travail à côté, un travail stable. Za tsy nivoaka nianty anao magnano 4 mois, midoko koa anao 6 mois tsy miasa afaka, tsy zegny raha volaniko eto. Contrat stable zegny, anao zegny efa anao miasa antany karaha zegny, anao zegny miasa ao, anao fa ela atao, anao fa intégré raha jiaby. Anareo le possible koa tombe amin'olo, olo raha tsy jery. Ah, za ty tsy andeha amy préfecture, démerde anao lera pe lera séjournao atao mbala tsy lany igny, anao tsy nihaino kaiky za ke zao ty izy lany, anao mahaino kaiky za. Misy olo koa magnano toetry karaha zegny koa ne ka aza variagna, mes chérettes. Misy adresse aminareo za fa ty presque anatsika viavy zegny contact za amle situation rehetra semaine loso igny, ka aza variagna anareo amy raha zegny, na séjour nareo mbola tsy lany daty, tadiava ino solution afaka ataoko ialako amin'ny statut han, ialagna amy statut ny vadiagna zegny. Asa hoe za ty misy asa, midira amy statut salarié, fa nareo midoko variagna amy statut de mariage eo igny amindray, lera lany séjour amindray mila mitsakaraka partenaire igny, gauche droite, gauche droite, gauche droite. Anareo aminao zegny manjary karaha olo andeha ilela bity olo igny agny amindray, raha tsy mety aminaka aminany zegny ne nohainy tsara aminareo volaniko zegny. Fôtony nagnino fa dima anareo nandefa message rehetra tamy semaine loso jusqu'à semaine ty, les mêmes situations, les mêmes situations, les mêmes cas, ka anareo nino vadinareo fa tsy fagnaraka aminareo, anareo viavy lehilahy nagnafitra anareo niala tragno, anareo amindraiky tsy nijery pendant que séjour nareo mbala valable, anareo tsy nivaky loha raha maro jusqu'au moment amindray zao ty lany séjour, mitady ramose fa niala agnatin'ny tragno 2 ans, oh, 2 ans, 3 ans lehilahy miala agnatin'ny tragno, anao voteto fa séjour nakao lany. Mba mandiny edy atsika une seconde azafady tompoko lasy, tompoko vava, mba mandiny ela atsika une seconde, il y a un problème là. Izy koa za zao nafarin'olo eko fa olo igny fa tsy fagnaraka aminaka izy, niala niteky zay, fa tsy tragno araiky, fa tsy adresse araiky, fa haiko fa zegny ho ratsy amy séjour naka. Tsy possible anao andeha hidoko tsy réagir hoe: ah, karakory ataoko, andeha hitady contrat miasa za, andeha amy préfecture za, andeha hagnano demande hoe changena amin'ny statut salarié séjour naka ty. Ka za miambigny efa lany daty le raha, anareo variana: ah, misoma re any any e, loso agny, andeha ambiance e, loso agny, andeha Madagasikara e, loso agny. Anao boka mandeha Madagasikara zegny tsy raha problème, fa dinie situation ny séjournao. Anao boka mandinika: ah, mbala ela 2026 zegny anisanany, mbala ela 2025 zo tampitry, fa tsy ela e, fanjava raiky tavela atsika zao fa novembre, hidriky 2026 koa tsika ty. Raha zegny izy tegna navianza nagnano vidéo niany ty, satria situation nareo mitovy. Ino raha tokony ataoko maela ay anareo fa 3 ans fa tsy foyer raiky? Donc là, il y a plus de vie commune, il y a plus de vie conjugale, parce que, à savoir que, je précise bien, quand tu es dans un statut conjugal, dans une vie maritale, anareo koa sambo eto andafy eto, dans la même maison, anareo reo déclaré à l'impôt, hein? Justificatif ny domicile-nareo tsy maintsy tadiavin'ny fanjakana, fa ianareo karakory préfecture koa tia hagnano emmerdement olo zegny, ireo mavita mi-emmerde nareo de la tête aux pieds. E tsy karaha zegny eto, fa mbola maro amitsika mangala raha farany hoe mankamora raha, nefa situation ndafy ity fa hitatsika fa sarotro be. Maro aminareo mbola mankamora. Za fa navy nagnambaranareo teto e, anareo volaniko nafarin'olo koa tsy fagnaraka amin'olo igny ka aza miala tragno tsy mandeha miavize fanjakana, ka aza miala tragno koa tsy nandeha nagnantogno assistance sociale, ka aza miala tragno koa tsisy traceny situation anao mandalo iaignanao agnatin'ny tragno quelque part ici en Europe. Anareo mbola mierign'olo fo, anareo miala tragno tsy mivolagna loso anareo, fôtony oh tsy fagnaraka aminakahy raha ataon'ny lehilahy nangala za ty, oh tsy fagnaraka aminakahy raha nataon'ny viavy nangala za ty. Nino ma tsy agnantognanareo fanjakana mba misy preuve anao? Nino tsy agnantognanareo assistance sociale na association qui défend les droits, hein, n'olombelogno eto andafy zegny feno? Nagnino tsy magnantogno agny magnontany hoe: "Ah, za ty ala foyer conjugal e, fa raha mandalo ao tsy zakako"? Mba au moins zegny misy établissement au courant que tu as quitté le foyer conjugal. Fa quand tu quittes un foyer conjugal et que c'est quelqu'un qui t'a fait venir ici en Europe, anao tsy mirasadia, ça égale abandon de foyer. Anao considérenao karaha nagnambela vadiagnanao, manjary anao na tokony mahazo ny marigny, anao manjary diso. Anareo mandinia tsara, lalàgna andafy eto misy, tegna misy, fa atsika mihitsy zay magnano foutisme avy amy tany ty eto. Azonareo zegny, tsy haiko asa hitanareo tsara koa zaho ya za tsy nagnarigny lahy ty, tsy nefa andeha brancher zo ariky. Bref, izy malany tsy mila jiro, atsika zay mandeha fo eto niany. Bonjour anareo navy tafara koa zegny amin'ny koragna ty. Raha karoe zegny tegna hoe mampahignigny za be, za mahita message nareo amy karoe io. Hitanao mayala, za iny niala tragnonay foyer conjugal fôtony fa tsy zakako raha niaretako tao. Koa tsy zakanao, nagnino anao tsy mandeha magnantogno fanjakana? Nagnino anao tsy magnantogno association? An? Tegna hoe grave be zo zio ty. Vraiment volaniko aminareo zegny. Oui. Za maly commentaire ny bonjour Sophia Vidal, bonjour. Oui, ça je sais. Bonjour Draco, bonjour koa anao Draco. Zay ny magnakoboka fa magnaza bonjour Draco, valiako Draco. Zay ny magnano bonjour ma chérette, valiako ma chérette. Zay ny magnano bonjour madame, valiako bonjour madame. Za zegny mi-s'adapte en fonction comment vous m'appelez nareo magnaza bonjour. Ke i Sophia nivolagna bonjour Draco na préfecture ao izy fa tsy mandray renouvellement fa amin'ny application. Raha zay boka amin'ny application. Oui, raha zay fa haitsika eto, fa raha jiaby zao ty zay akory fa navy nambariko anareo teto e. Zay ny olo mba tsy de mahay potipotiny informatique mba midira mianatra informatique. Navy nataoko vidéo zegny teto fa ela. Satria volaniko taminareo, raha jiaby zao ty ho avy informatique mafo de matérialisé fo raha jiaby ty. Ha? Navy nivolaniko teto, za koa no magnambara anareo zay, na misy anareo tsy tia za eto. Tsy mampalahelo za ary tsy ahoako fa presque volagna mahavelogno anareo fo koragna ataoko amy vidéo eto. Rehetra nagnaranareo page naka zay. Presque raha mahavelogno anareo. Firy fois za teto navy nivolagna. Mianara potipotiny informatique amy Pôle emploi, ry havako ô. Afaka mangataka anao formation d'informatique, au moins anao misy base d'informatique, satria raha jiaby zao miditra amin'ny informatique fo. Anao zao gnano dossier raiky anao, na dossier de permis, na dossier n'zegny hoe mila dématérialisé, anao koa tsy mahay resaka informatique, c'est un grand problème pour toi. Navy nataoko koragna zegny ary atsika zao mahay miditra amy dématérialisé fo amy raha jiaby atao zao ty andafy ty. Anao amindray koa baka tsisy resaka de base informatique fo, tsisy aminao han, manjary sahiragna anareo. Tsy maintsy mila olo fo andeha agnampidriky dossier nareo agnatin'ny compte fo, andeha ampidriky pièce jointe, na andefa email fo. Maro za matoko mbola tsy mahay andefa mail miaraka amin'ny pièce jointe. Za matoko mbola misy ny tsy mahay i raha jiaby zegny. Afaka angatagna amy formation amy Pôle emploi, azonareo koragna. Navy nataoko vidéo zegny teto e, nivolagna taminareo za a, nivolagna taminareo atsika ty mahay losa mitosiky informatique andafy ty e, mba mila mianatra base informatique ely e. Raha jiaby commence dématérialisé eo. Za taminareo teto tsy hisy zao ty, zao ty jusqu'à préfecture vola araka koragna jiaby regniko zay, fa tsy mandray dossier amy tagnana, fa tsy mandray dossier amy varavaranandreo agny. Anao mila midrika amy site ndreo nao a, ao nao magnano dossier nao toute seule. Raha zegny fa raha zegny ne vraiment fa volako aminareo, minimum anao misy base ny informatique. Raha zegny afaka angatagna amy Pôle emploi an, na nareo zao ty asa misy namagna mba mahay informatique amy tany misy anareo agny an, afaka anao misollicite namanao ah, drako ah, ramose, atsika ty olo mpinamagna e, asa mba possible lera anao misy fotoagna hely an, mba boaboazako ny karakory fa fandehanany base informatique ty, fa raha jiaby ty karaha fa losa informatique loatra e. Tsy zegny anareo, fa anareo ndraiky mavita midoko 4 heures de temps agnabony Facebook ty, mavita mizaha ba nino olo mifagnasasa agnatin'ny Facebook, mandeha 4 heures de temps, mavita mizaha olo misalaepaka amy Facebook, olo mifampima igny anareo mavita, fa andeha hianatra zao ty, hianatra informatique ary ah, maleny latsaka antany ao, za tsy boaky e, ah, la neige koa latsaka antany ary za tsy boaky e, azao mavoa aminazy za esa anareo eh. Oui, anareo e, anareo ny voa koragna mampasoa anareo volako eto ty, tsy koragna ke ô navy koa izy igny zegny hoe anareo foekiny e hein. Tsisy merci Sophia Vidal amy les vidéos, c'est gratuit, c'est avec plaisir comme d'habitude hein. Voilà ke raha tiako ambara zegny andra dimanche jiaby ty, ry avako aby, mba dinidinia hely ny fiainagnanareo ty eto e. Maro amitsika agnarany fo mipetraka eto fa tsy mandiniky fiainagna anazy, mandiniky fiainagna plaisir, mandiniky fiainagna entany misy ambiance ty tsy lany. Anareo variagna amy fiainagna ny ambiance, adignanareo fa olo nagnavitra anareo nava ty fa niala tragnonareo nareo, fa tsisy foyer conjugal a. Jo ndraiky anareo ny contact za igny lany séjour, besoin signature any ramose karaha io edy aviany sanany magnano chantage aminareo igny edy e. Ikoragna chantage atsika ty koa baka eh oui, satria maro magnano témoignage aminaka misy taritiny chantage aminano kofa lera nandeha amy préfecture amy signature han zegny zao tanareo tsara andeha hagnano andeha ataon'olo chantage, andeha au lieu que raha tokony fa nitadiavagna solution, mila magnomagna mizaha solution tegna, fa tsy doko a izy na niala tragno ty, c'est pas grave e, lera moment venu koa, lera koa taratasinaka lany koa za mahay mikaiky izy koa tsy angala appelinao ke ah. Ary izy zio za magnambara anareo fa hainy préfecture maro olo karaha io rô misaraka, fa rô tsy midéclare amy préfecture agny, mahay manimba dossier n'olo fo amindray zo eto tsô tsy hainareo amindray, tsisy raha tsy tadiavindreo. Za magnambara anareo zay preuve de vie commune an. Hitanareo an, misy kahan'olo volaniko akaikinakahy haiko. Ireo fivadiany fa vadiny nandeha any Afrika agny fa idry 4 ans tsary nipody eto vady mariage-nany. Azonareo zegny? I viavy io fo amindray eto. Ino problème amindray? Taratasinany lany, ireo amindray mitady vadiny. Izy nandeha nivolagna ny marina amy préfecture hoe vadiko fa nandeha loso en Afrique tsary nipody fa idry 4 ans. Ino volagny préfecture aminany? Alifasa aminay aty taratasy photocopie ny passeport ny vadinao magnambara daty nialany teto. Nalefa tagny. Ino raha nalefandreo aminany boka atao? Vadinao nagnavotra anao boka hagny rô tamy 2025 ty e! Tsao koa ataonareo mavandy eto koa za. An? Vadinao nagnavotra anao boka amy tanindrazana anareo volagnindreo niala eto fa 3 ans. Boka amy statut io nazoanao taratasy, nazoanao séjournao. Donc, izy koa ramosenao fa tsy eto, soit anareo midivorce, anao magnano demande-nao tompony, soit zay miretire, zay misy droit miretire papier-nao aminao satria anareo fa tsisy vie commune. Est-ce que regninareo raha volaniko zegny? Est-ce que regninareo zegny? Partager vidéo ty mba regnin'ny sofigny sanany. Sanany baka magnano amy tany regny fo fa tsy midriky agnaty agny. Agny ny mampasosoporo za aminareo. Maro aminareo mitandregny fa tsy mampidriky agnaty sofigny. Zo amindray sahirana. Mikaiky ramose ty tsy hijotso. Ramose ty tsy avy. I tsy nahefa hijotso aty. Lehilahy tsy manjary koa boka magnano jery karaha zegny. Fôtony izy fa nianjogno agny tsy nahefa andeha ty. Azonareo zegny? Zegny aviany za mivolagna amitsika eto na séjour-nareo mbola tsy tampitra ampodiko ndraiky. An? Na séjour-nareo mbola tsy lany daty. Izy koa olo vadinareo ao nagnavotra anareo niala an-tragnonareo. Anareo mitadiava solution malaky magnova statut-nareo. Mitadiava asa maha statut salarié. Fa nareo midoko ah, tsy mbola ela ne 2027 zegny ho anareo agny. La loi mahay sarotiny. Izy koa boka anao zegny olo hoe mba mandiniky karakôry après izy ty anao mivolagna ah ino raha tokony ataoko hitady asa za agnova statut-naka za soit za mandeha mivolagna amy préfecture miala amy tragno ty olo nangala za, point barre. Fa nareo faire croire amy préfecture fa nareo mbola tragno araiky nefa le reo mitady attestation ny preuve de vie commune nareo tsisy. Azovy vola, azovy olo tegnany diso amizay, préfecture sa anareo tompony? Tsy magnamia tsiny za zay fa mipozy question sady magnontany. Han? Mahay sarotro zo ary avako aby fa misy namako zay tsy ela teo ndraiky nangala avocat nahazo taratasinany, lany vola. Lany vola za magnambara anareo zay. Satria nagnino? Ndraikindraiky izy io, zegny aveny maro avocat miprofite étranger. C'est la vérité. Beaucoup des avocats profitent de système d'étrangers ici en Europe à cause de séjour. Endreo fa tsika olo zay olo job zegny besoin papier, ireo mamepoka amindreo olo besoin papier. Tsy magnitra ireo manogniny 2000 euros. Tsy magnitra ireo manogniny 3000 euros amin'olo. Hein? Juste anao andeha séjour de quelque un an ou 2 ans, anao fa lany 3000 euros magnano pa ary. Fa nonina anao zegny hainao karakory hoe sarotro mipetraka eto tsisy taratasy. Sarotro mipetraka aty ivelany amizao fotoana izao tsisy taratasy. C'est compliqué de vivre en Europe sans papier de nos jours. C'est très compliqué, maman. Tegna sarotro. Sarotro izy volaniko aminareo, sarotro zegny. Ke mba mandinihetsika ry avako aby e. Aza miambigna maray fa lany daty niany magnano micontact Maela mitady hevitra. Za tsisy hevitra ameko anareo aminanjy satria nareo fa la dernière minute votaitra an. Izy koa anareo mba ny contact olo an, asa olo igny ah losy ramoseko Maela, asa karakory antegna afaka magnamia torohevitra ah kofa karaha zay drako anao mamiasa non. Bon, tadiava asa, mahita contrat anao, mangataka statut de salarié. Izy koa anao ndraiky olo niarahanao atao nangalanao vady igny niteraka raiky izy misy taratasy vazaha, mangata statut anao, magnova statut anao parent d'enfant français, on peut faire. Na fa tsisy droit de sol zegny, on peut faire statut d'enfant parent français. Changenao statut-nao. Abako nareo zegny raha tegna ny hitako aminareo koa zegny mavozo hoe mandeha magnantogno fanjakana mivolagna ah olo nangala za igny niala tragno e, vazaha tsy adala. Fomban'olo fo zegny tsy fagnaraka agnatin'ny vadiagna. Tsy midika ke anao misaraka amin'olo igny ke direct fa tsy amegna papier. Io analyse tsy maintsy mandeha. Fa izy koa zegny avy zavo anareo mahatsara anareo koa fa agnatin'ny problème amin'olo nagnafitra anareo. Magnantogna association na assistance sociale pour raconter les problèmes, maman. Vous allez raconter. Agny anareo mitantara zegny raha iaignako madame, zegny raha mba misy trace informatique. Amina maraina aujourd'hui ny andeha rendez-vous amy préfecture na anareo fa nisaraka. Anao mba misy zegny compte rendu helinao azonao baka amin'ny assistance sociale indesinao magnaraka dossier-nao. Andafy ty. Azonareo zegny? Mila raha jiaby misy trace. Voilà comment fonctionne l'Europe. Raha jiaby misy trace. Voilà karakory fonctionne l'Europe là. Raha jiaby ataonao, démarche ataonao, faut toujours garder les traces. Fa nareo tsy anareo zegny mivolagna fa oh za ty ato nafarin'olo mijaly, oh za ty ato nafarin'olo ma voapopoko, nefa tsisy trace. Andafy tsy mitolère violence conjugale. Ka aza matahotra amizegny aminareo. Andafy tsy mitolère violence conjugale, ni morale ni physique. Andafiny afaka mampigadra olo a juste violence morale fo. Andafy eto koa tsy teny vazaha koa nanao zao nagnafitra olo, anao mipetraka an-tragno ao isan'andro mivolagna ya za nagnafitra anao, za mampihina anao, za mampisikina anao. Tsy mety amin'andafy ty raha zegny fa izy koa olo ataonareo karaha zegny mandeha mivolagna amy fanjakana hoe za ty ao voa victime ny violence morale. Anareo koa ne mety azon-draha nareo ny magnafitra ty e. Zegny atao hoe matraquage de cerveau. Raha jiaby mila misy preuve. Gardez la preuve, maman. Gardez preuve. Koa misy raha andalovanao amin'olo nagnafitra anao fa tsy digninao, hainao fa tsy ela. Navy nisy olo ny contact za en 2023. Ampodiko ety hely koragnanany. Situation nany. Ah, za tsy ela fo navy eto e. Za nafariny lehilahy zay baka Madagascar agny. Bon, zay zio fa tsy fagnaraka e, fa question de 6 mois, 7 mois fa zay fa tsy fagnaraka. Bon. Anao vonava anareo tsy fagnaraka. Za nagnambara azy volagna raiky. Anao volaniko tsy ela navianao. Bon, ok. Izy koa volaniko fa tsy ela navianao, situation anao zao tegna sarotro be satria à peine anao navy, problème déjà est là. Donc si c'est comme ça, volaniko taminazy. Anao magnantogna association. Soit magnantogna assistance sociale, soit anao magnantogna la police. Au moins le tanimboanao jiaby misy preuve indesinao amy dossier-nao. Fa anao volagna anao tsy fa tsy fagnaraka anareo nefa anao tsisy preuve. Sarotro amindray baka anao andeha défendre tegnanao amy préfecture ary. Nefa anao tsisy preuve. Anao tsisy raha hely boriboriko ny taratasy hely mba indesinao fa tie raha karaha zay nandalo tary. Tsy adalagnan'olo koa ny mivolagna e. Za magnambaranareo, misy raha raiky tiako aviagna eto. En fait, kaza miambina anao avocat, faut pas être avocat pour défendre ses droits, hein. Io tsy mila magnano métier d'avocat pour que toi tu vas défendre tes droits. Tu peux défendre tes droits toi-même. Anao mavita midéfendre droit anao toi-même si tu as des argumentations et que tu as des dossiers en béton. Anao misy dossier nao, hainao karakory dossier nao. Anao tsy na avocat zay tsy ilainao izy koa nao an hainao tsara fa ty karakory andeha ataoko agnazava. T'as même pas besoin d'avocat pour ça. Abako kaza matahotra atsika midriky tribunal zegny andafy ty. Misy olo hitako matahotry midriky tribunal. Misy olo juste andeha amy tribunal resaka pension ny zanakandreo ireo fa mavozo. Ino raha mampatahotra anareo ny? Hein? Andeha angataka pension ny zanaka zay nareo zao mavozo andeha amy tribunal. Hein? Natomboka babany zanakanareo na agneka andeha io boka misy lehilahy baka vendrampory. Azonareo zegny? Misy lehilahy amberandreo mora baka hoe mandeha manangana tsaiky zegny andafy eto. Ambarako anareo eto nany, on va remettre les choses à sa place. Et dans ce contexte A, hein, B, C, D. Anao koa lehilahy fa nivolagna za andeha hanangana zanako amy la mairie. Jusqu'à zanakanao mitondra nom de famille nao. Famboara saigninao fa tu as la responsabilité de cet enfant-là. Tu es aussi responsable de cet enfant comme sa mère. Donc, anareo koa fa tsy fivadiany. Mamany zanakanareo afaka mandeha amy fanjakana, amy juge des affaires familiales. Mangataka pension alimentaire. Ireo micalcule en fonction des revenus ndraiky charge ifeny babany zanakanareo, calculendreo. Ahaizandreo otrino andeha meza. Io ne misy olo mankamora raha ah tiako agnaranaka andesiny zanako, nefa tsy haindreo ino ma raha derrière après. Anareo misy mavoza ah za io miasa aloha andeha amy tribunal agny eh pension alimentaire, za ty tsy mijery. Bakô za tsy ary navozo tribunal, tompoko lahy sy tompoko vavy. Za manangalitra. Andeha ino ma raha ataorako andeha amy tribunal ia koa? Hmm? Droit ny zanako ne défendeko. Hein? Lera zay nagnamboatra zo tao tsisy araiky nignagnagnagny ke ny anty koa fa tsy fagnaraka ka za andeha droit ny zanako za zao ty exemple ke za ino problème amizay? Tsy mila matahotra mandeha miady droit zegny quand tu es dans ton droit. Karaha ataony ça existe les femmes battues, les violences conjugales envers les femmes. Ça existe aussi les hommes battus. Mi-existe koa ny lehilahy popony vady hoe. Misy lehilahy maty mipopoko isan'andro andafy eto amy vadindreo. Ça existe. Atsika zegny olo mikoragna atsika viavy fo fa et pourtant misy koa zegny le fitorogna ity nagnafitra ty. Vadindreo popopondreo agnatin'ny tragno. Popoko zay tsy raha popoko kakazo fo. Volagna maty. Koa tsy za anao tsy karaha io navy teto. Oh za nagnafitra anao baka tagny. Za nahita hempoka olo maregny raha karaha zegny eto. Hempoka pontsofigny. Aranareo amin'io tsy forcena mangala olo agny. Fitiavagna anareo naverinareo nangala olo. Ka fa tsy fagnaraka na avy eto igny ia ah, za mampizaha anao ia taratasinao tsy signiaviko. Oh iza isaka andeha hisigny taratasy mila mandohaliky, misy aby ny sanany zegny. Tsy karaha io fiainana hafa, en tout cas aminakahy fiainana tsy karaha zegny. Fa anareo ka za misôma amy taratasinareo io e. Tegna zegny koragna nataoko teo zegny kaza variagna amy taratasinareo ke olo anareo fa tsy tragno araiky io. An? Fa tsy tragno araiky io. Mba hoe mba misy zegny anao misy tany araiky déclarenao fa ah olo igny koa fa tsy tragno araiky aminakahy e izy nandeha. Aby koa resaka informatique ty mba micommence hely ho hain'izay tsy nicommence, tompoko. Ya? Mba micommence hely amin'ny informatique ho an'izay mbola tsy nicommence. Fa raha jiaby andafy ty ho avy informatiquement, informatisé, mbola langy fo jiaby zegny. Raha jiaby mbo avy dématérialisé. Hainareo dikany dématérialisé zegny edy va? Tout se passe en ligne là-bas. Pièce jointe jiaby alefanareo, dossier-nareo jiaby par dématérialisé, fa tsisy raha andeha terina amy bureau zegny. Fa maro bureau magnano zegny eto koa alainareo hono. Na anao magnano inscription de cantine de tes enfants, c'est dématérialisé. Aminay aty c'est dématérialisé. Alefanao par mail dossier ny zanakanao, carnet de santé, voilà, nom complète, formulaire jiaby, tatata, alefanao par mail, mandeha amindreo agny ireo, juste mamaly aminao: "Validé, l'inscription est validée." Anao fa tsy mila mandeha amy bureau ndreo agny. Fa maro raha magnano zegny. Na tsika zao amy Pôle emploi ty, amy France Travail ty zo tokoa ny dématérialisé France Travail. Anao misy taratasy ty alefanao Pôle emploi, anao midriky amin'ny envoyer un document, ça veut dire c'est dématérialisé. Ty angataka rendez-vous anao zao amy conseiller anao ou conseillère anao, tu rentres dans ton espace France Travail ao, anao mivolagna: "Faire un mail à mon conseiller, prendre rendez-vous à mon conseiller." Dématérialisé zo ty. Mba hitako mba mety atao priorité koa zegny ny informatique. Afaka anareo mangataka amy conseillère anareo agnano cours informatique, c'est gratuit, c'est offert, c'est prise en charge. Mba profiter le système ny prise en charge mba hianarana raha andeha ampasoa, mba hianaranareo raha ampasoa fiainagnanareo. Maro olo mivolagna reo mahay mampiasa informatique. Anao misy olo regninao mivolagna: "Oh, moi je me connais en informatique, hein." Ah d'accord, ben faites-moi ça. Alifasa mail ty, ampidira pièce jointe, alifasa pièce jointe miaraka mail ty antany karaha zegny. La personne, il n'est pas capable. Azonareo zegny dikan'zegny, tu n'as pas encore la notion d'informatique, tu n'as pas la notion. Et puis j'ai dit, hein, vous qui me regardez là, vous savez pas tapoter les cœurs, parce qu'à un moment donné je vais m'énerver ici. Nareo tianareo mitandregny zany pour me mettre cœur là, vous voulez pas tapoter, mettez cœur, mettez cœur, nefa vidéo naka m'intéresser anareo. Voilà, maintenant, si vous voulez pas me soutenir dans ma page là, on va plus parler ici, hein. Allons seulement, on n'a qu'à partir. Ah non, on peut faire ça. Anareo tia mizaha live naka, hein? Tsy jiaby magnano cœur, mais vous voulez quoi? Et puis za mi-accorder le temps, za hitanareo andepasy andepasy. Attends, je vous montre comme ça, nareo tsy mahita fa za mavandy. Attendez, on va tourner la caméra comme ça, vous allez voir. Zavanareo bakiny pasy andeha ataoko io, andeha hipasy za io, andeha hipasy, hein? Hein? Fitiavagna anareo eto fo mba hagnamia anareo conseil, hein? Amy raha mandalo. Ah, za hagnano vidéo ty ela, après za mipasy dimanche andra informatique ianare ko mbola tsendriky ao tsara. Magnanaova mangatamy conseiller nareo, Pôle emploi nareo, je sais pas ino koa antany misoutenir anareo agny ao, ny Cap Emploi ao io boka arakaraka statut-nao. Azonareo zegny, arakaraka statut-nao zegny organisme misuivre anao. Donc mba magnanaova zegny effort amy quelque chose, Anareo zegny agnazavako raha vite fait, raha zegny hitanareo tamy vidéo zany publier. Za nagnano cours, nagnamia cours de français ireo tsy haiky mipetraka amin'ny foyer iasako. Hainareo tsara raha zay fa navy nambarako anareo teto. Ireo io presque nitsaka ranomasiny navy eto any Europe eto. De ireo za magnambarinareo, za nagnamia reo cours de français parce que oui, mes chéris, je suis capable de donner des cours de français. Je suis capable, hein? Ambarako anareo tsara beky iny, za capable magnano professeur de français. Oui, professeur, za capable magnano maîtresse amy cours de français. Za nagnamiareo cours de français, volaniko aminareo io, zany commence par des bases plus faciles. Na za tompony fo gaga, fôtony nagnino? Na manoratra banane, na manoratra lundi, tsy haindreo. Fa au fur et à mesure zay tagnatin'ny une heure de temps, za nagnamiareo cours agnatin'ny une heure de temps, j'ai consacré nagnamiareo cours une heure de temps, zahavako fafako raha io, irako ampodindreo amy cahier-ndreo, fafako raha io, irako ampodindreo amy cahier-ndreo, zahavako reo commence nahay. Hainao reo boka amy pays différent ao, misy ny Congo ao, misy ny Guinée ao, misy Mali ao, misy Sénégal ao, misy Côte d'Ivoire ao, misy jiaby ao, misy Indien maro feky, Pakistan jiaby, Égypte. Za gaga, au fil du temps, agnatin'ny une heure de temps zay niaraka teo, reo fa mahay manoratra lundi. Fomba karakory za tany ndraiky, satria ipody amy koragna tsy tiany sanany iny baka za io. Fomba karakory ke anao zao fa 20 ans ny Europe, mbola tsy mahay hoe mba mis'exprime correctement en français, nefa olo hein, même pas firy mois rô navy eo, nampianariko nanoratra lundi, fa haindreo en une heure de temps. Zegny aviany hoe c'est la volonté, la persévérance, la détermination, la patience. Za contre maregny olo mivolagna: "Ah, zay aty ny T5 niala l'école, T4 za niala l'école, T3 za niala l'école." Ireo fandafy eto mivolagna zegny, anao mizaha rô karaha igny. Tout s'apprend dans la vie. Izy koa la jiaby tôgnotôgno rô fa teto nandeha 20 ans zay ka nagnano effort, nagnano détermination ndrô ireo, ohatra zay midépasse professeur, fa rô tsy nijery zegny. Ina nataoko rô tsy akapy ty? Nampianariko rô le mot zegny, zay ny commence mot raha i tegna ilaigna zegny amin'ny quotidien ndrô, karaha koa manoratra, voilà, vêtement, karakory manoratra chaussure, les 7 jours de la semaine. Zay zegny ko micommence amy raha karaha zegny ke za nivolagna tamindrô: mercredi avy io, volaniko, atsika magnano dictée. Tsy nino dictée tsika, volaniko, fa raha nampianariko anareo niany igny oa za amy mercredi avy ry izy igny, volaniko, soratinareo, tsisy hoe tsy mila mizaka ye izy igny, volako, mila hainareo manoratra azy igny. Ambelako namboariko amin'ny informatique le fichier ny rasaiko amindreo. Anareo mahay raha nambarandreo za: imbiagna koa tsika misy cours, zay tegna tianay cours ty vraiment, imbiagna atsika misy cours, satria hitanay zegny zay commence. Misy conseil araiky nambarako rô tagny, tsy haiko asa mba mety ambarako atsika gasy eto raha zay mba mampiova atsika gasy koa. Maro olo hitako magnano erreur io: voavy eto anao koa, vonavy eto any Europe eto anao, mbola tsy mahay teny vazaha loatra, volia magnano teny gasy na magnano teny ny tanindrazananao. Zay raha nambarako rô tô. Anareo koa, volaniko, fa entre anareo matetiky, volaniko, sofininaka maregny anareo magnano teniny pays-nareo. C'est une grosse erreur, volaniko, raha ataonareo io. Anareo koa tia hianatra teny vazaha, entre anareo, volaniko, mieza anareo micommuniquer na mot à mot le raha, à la longue, volaniko, tafiboaka fo raha tianareo volagniny. "Ah oui, c'est vrai, madame eh." Oro taminaka: "C'est vrai, marigny zay, entre zay toujours magnano teninay anao maregny rabadradragy rabadradragy rabadradragy." Ah, volaniko tamindreo: navanareo io kotraniko ro, ataova teny vazaha oza tamindreo, vous allez voir, vous allez vite apprendre le français. Atsika gasy koa karaha zegny, anareo koa vonavy eto mbola tsy mahay teny vazaha tsara, kaza magnano teny gasy agnatin'ny tragno, mieza magnano teny vazaha ndraiky namanareo, mba malaky zegny anareo zegny mba miévolue zegny amin'ny le langue io azonareo koragna agny. Zegny raha tiako aviagna koa zo mba hitako zegny. Mba mampalaky mahay anareo. Bakoa mamaky boky. Misy olo volagninao mamakia boky drako mba ahaizanao malakilaky teny vazaha. Ireo mizaha anao magnano igny. Ah, ia mbo hamaky drako. Ireo kamo andeha hamaky boky. Nefa ndraiky reo mahavita midôka amy Facebook, tsy haiko amy TikTok nino mandeha 4 heures de temps igny. TikTok zay koa tsy TikTok ny andeha ampivoatra fiainagnatsika eto. Raha mampivoatra fiainagnatsika eto andafy eto, za magnambara anareo zay, volonté-tsika personnel. Le motivation-nao tompony, le objectif-nao tompony mampivoatra fiainagnanao eto. Fa tsy TikTok e. TikTok tsy andeha ampianatra anao teny vazaha. Io tsy andeha angala stylo ndraiky feuille doko ndraiky anao io. Non. Koragna farany apitiko aminareo fa za io hipasy. Mivolia nareo satria misy namagna voaraha zegny tsy araiky tsy aroe mba tiako partagena eto témoignage-ndreo. Reo farin'olo baka Madagascar agny, lehilahy volagniko zegny, lehilahy nagnafitra. Za tsy mahay viavy e, za tsy nahazo témoignage ny viavy amy raha zay fa lehilahy nagnafitra. Lehilahy izy nagnafitra viavy boaka an-tanindrazagna nindesiny teto. Viavy ty koa fa nisy asa, nahazo contrat nany, nirany viavy ty nandeha nangala trosa à la banque amin'ny agnarany viavy io. Comme quoi, ah, aleo anao mangala trosa antsika hagnano projet an-tanindrazagna patati, anao misy contrat, za tsisy, raha karakaraha zegny. Anao viavy igny tsy mandiniky lavitry, amberanao fa ah, raha karaha zegny zao amberanao fa ah, mankatia za marigny le lehilahy ty. Loso anao andeha nangala trosa à la banque, na natondronao amy vadinao. Vadinao nitondra vola igny nandeha nitanindrazagna izy tsy nipody eky. Agnatin'ny 4 ans izy nidoko tagny. Vola io tsary nifena amy la banque, anao amy ndraiky nafakasa, lafakasa hiavagna aty, tsy vola amy tagnana, la banque amindray nagnegna izy afara, tsy vita mora raha ty, abakeo tsy vola helihely. Ho za hoe, nagnino ma izy koa vraiment lehilahy izy misy projet nagnino tsy agnaranany mandeha mangala vola la banque agny. Tsy midika olo magnavotra anao ke olo tsy ho possible fahavalonao. Tsy midika olo songoenao ke tsy ho possible fahavalonao. Anareo boka maro zegny mihevitry fa firy olo mba hitantegna zay na vady mariage nanjary ennemi ro. Ah? Firy olo hitanao olo navy fivadiany navy fampivolagna chérie coco je t'aime mon amour. Nefa rô boka izy ty fankahita amy lalagna karaha olo aroe mila mifamono faty. Tsy midika olo igny nivolagna aminao izy tianao ke izy tsisy objectif hafa agnatin'ny jerinazy. Atsika na mankatia zay agnatin'ny vadiagna kaza mandry loatra ry havagna. Ah? Anareo mitsangana mandeha mangala vola la banque mandeha 20 000 30 000 euros. Ah? Vadinareo agny amindreo fôtony nagnino? Izy ary zegny hainy fa izy zegny aminaka mandiniky tsy fitiavagna na izy taminao igny fa juste hoe angalany le fangalana projet nany. Anao ny ambesany nisy asa. Ah? Anao koa fa niasa igny na vola io bakô na projet nany fo vitany fa nanao fo tsy niadina tamy vola io. Maro nareo mandalo amy raha zegny. Tsy ela tô nisy araiky nikaiky za. Mayala, ramoseko mivolagna aminaka, zay za zegny andeha angala crédit zegny fa zay zegny misy projet. Nagnino ma tsy ramosenao mangala crédit io za taminany? Eh oui, parce que nous les femmes on est trop bêtes. Quand on est dans love là, on est trop bêtes. Atsika viavy koa fa agnatin'ny fitiavagna atsika karaha mondra masera. Hainareo mondra masera zegny? Fa tsy hay ia gauche, ia droite, ia au milieu, ia fa tsisy hay. Zao ty fitondrasagna love zegny dozidozegna na olo tianao. Fa koa olo andeha hagnano saviary, anao mangala vola 30 000, 20 000 euros la banque amin'ny agnaranao, ah, za misy ah, io projet nany, tsy raha projet nao. Inona avy agnaranao andeha amy la banque ary fa tsy agnaran'ny lehilahy nagnavotra anao. Hitanareo normal raha karaha zegny zao ty? Hmm? Zegny avy za mivolagna eto matetiky ne, ndraikindraiky défaut-tsika viavy fo mampakamo lehilahy. Défaut-tsika viavy ndraikindraiky mampakamo lehilahy tsy tia miasa. C'est à cause de nous les femmes. Tianareo koragna zegny tsara, tsy tianareo koragna zegny aia na za na io, moi je m'en fous. Moi même je m'en fous. Souvent là, c'est à cause de nous les femmes que les hommes deviennent feignants. Boka amitsika viavy ndraikindraiky avy any lehilahy kamo. Tsy tia miasa. Kamo, mipetra fotsiny. Fôtony izarigny ratsy. Izarigny raha ratsy. Ah, anao ka za miasa. Misy anareo, za hagnano exemple za io, fa misy anareo amin'io tegna tsy azoko mihitsy le raha. Boka amitsika viavy oza aminareo zegny, na anareo mitokiky. Ndraikindraiky boka amitsika viavy aviany lehilahy devient feignant, devient kamo. Ireo manjary en foutisme total, devient des branleurs qui veulent pas bosser, qui veulent pas bouger de canapé. Voilà des yougos, poivre. Ndraikindraiky c'est à cause de nous les femmes qui les rend comme ça. Fôtony anareo tragno araiky ao, anao fo mandeha miasa, izy igny tsy maty vity, tsy maty tagnana, tsy miasa, anao tsy miforce izy mandeha mitady asa. Vadinao ne io. Vatagnanao raiky, ma chérette. Tsy possible anao andeha antrentreka anao ja anao môtro, anao jiro, anao zegny hoe, anao zegny hoe. Anefa anao ndraiky izy kaly bangalana any mandreraka anao agnabon'ny fandriagna. Aia mazana io maman. Pardonnez-moi Seigneur. Tsy possible zegny, tsy tafavoaka zegny. Anareo io mangigny fô. Na mba hivolagna maraindray mbe manao ty mitady asa ramose, atsika ty koa ny fivadianay. Tragno ty tsy hoarako zaza raiky, jirama ty tsy hoarako zaza raiky, ah, raha jiaby agnatin'ny tragno ty jusqu'à téléphone mbala za fô. Tsy raha mahafaty mivolagna zegny. Anareo tsy mivolagna ke. Ireo manjary zatra ratsy. Anao mandeha miasa, papa reste à la maison. Papa il joue au téléphone na io, il parle avec les filles sur Facebook jusqu'à Madagascar. Izy magnaraty ataony, izy mianjogno vite gauche droite, izy mandeha mirendra, izy mandany fotoagnanany amin'ny salle de sport, mbola abonnement feno volanao koa. Alors c'est qui rend les hommes bêtes? Hein? C'est qui rend les hommes comme ça? Feignants. Tsy atsika. Baka amin'ny exemple amiako zegny. Anao fa tsy miasaky. Mbola za koa ndeha efa abonnement sportnao. Hey! Mama nanga io, c'est pas possible ça. Zegny avy ndraikindraiky atsika viavy zegny. Marigny fô migidy amin'ny fitiavagna ty fa non, quand même, n'abuse pas. N'abuse pas et n'exagérez pas. Ary ireo amin'io la plupart loaka re araka témoignage reniko mbola ireo tsy miasa igny koa be vava agnatin'ny lavaka tragno ao koa. Déjà anao tsy miasa. Anao tsy nagnampidriky akôho raiky agnatin'ny tragno, anao tsy nagnampidriky kilôny hena raiky agnatin'ny tragno. Mbola anao koa ty commande volan'ny vadinao miforetry maraindraigny 6 heures mandeha miasa, mbola anao i anareo igny manginy. Ya, hitanao va hitanao misy lehilahy karaha zegny. Asa vola igny mahazo karama vadindreo viavy igny niany. Ha, volanao navy niany igny karaha bon, ataova course atsika bako ay. Za tompiny zo tsy hahay gère volanaka. Tsy zay fa misy viavy, ok, ya, ataoko ty de ny tavela ambelako amin'ny compte-nao. Ino ma mahamay mahazo za ke? Zany niasa, zany nantrentreky. Eh, vola tavela andeha ambelako amin'ny compte-nany, izy amindray mandeha magnano shopping na eo, izy mandeha magnano a plaisir anany na eo, izy mianjogno agny. C'est notre faute. Avec le temps même, atsika mbola tsy micomprendre raha zay fa souvent boka amin'ny comportement antsika vian'ny lehilahy tsy magnisy fôtony atsika. Boka amin'ny comportement antsika vian'ny lehilahy mavita magnasasa atsika. Boka amin'ny comportement antsika les femmes qui fait que souvent les hommes là, hein, ne nous donnent pas de considération, ne nous donnent pas du respect. Façon comment nareo micomporter amindreo, hein, parce que nareo mavozo ivolagna lehilahy manjary meloko, manjary mirafy anareo. Lehilahy mirafy, c'est garçon princesse. Tsisy olo mitady garçon princesse zay midonia ty. Baka amitsika fo avian'ny lehilahy ndraikindraiky karaha io. Après amindray nareo fa empaka raha iaretanareo eo amindray nareo hita agnatin'ny Facebook ty ya za namelogno anao tato 20 ans, anao tsary niasa 20 ans, ma chérie. Oh, nareo misy courage, 20 ans nareo zao ndeha amelogno lehilahy tsy miasa, fa andafy eto, andafy be ko asa fo tsy lany eto ty, na olo tsisy papier fo mbola mahita asa. Anareo zao 20 ans, 15 ans, lehilahy igny zegny anao fo iantoko izy zao tritratritratritra jusqu'à vacances-nany nareo ndeha Madagasikara zegny mbola anao fo. Ma chérie, est-ce que ça va? Est-ce que ça va dans ta tête même, hein? Eko anareo zao ndeha avy io tsy aferanao aha io na tsy aferanay, fa nareo koa fa mitretre aminay aty, tsy maintsy afaka ataonay sujet le raha. Est-ce que ça va dans vos têtes? Bangalanino loatra ke agnatin'ny 15 ans anao ndeha melogno lehilahy andafy eto izy tsy asa, bangalanino loatra da miasa alohan'ny bangala zegny. Hoy za mijery zegny, oh, sodaka iparazava aminaka raha karaha zay, fa tsy efa tegna tsy efa tsy mba fierté-nareo lehilahy zao ty, hein? Na nareo viavy mba mahita lehilahinareo zegny, vadinareo an-tragno, soi-disant mon homme, mon mari, mon mec, hein? À fin du mois mameno frigo, mitondra course, hitanao fa izy lehilahy marina avy boaka agny, raha jiaby complet ndesiny boaka agny. Tsy mba hiritsika viavy raha karaha zegny. Atsika ndraiky magnazatra reo mipetraka agnatin'ny trano ndraiky PlayStation kadradradradra, mipetraka agnatin'ny trano mikoragna amy viavy tiandreo Madagasikara agny, mipetraka magnano j'aime cœur sariny viavy jiaby, magnaboaka tsy haitsika nino jiaby agnatin'ny Facebook ity zegny ndraiky raha tiatsika. Za préfère za manambady a hitanao fa anao tsisy raha manky aminao agnatin'ny tragno, tsisy raha jalinao, mba mandiniky izy fa tsy vadiko fo andeha antrentreky fa zero e miaraka mantrentreky. Fa anareo zao ndeha hiantoko lehilahy eto tragno araiky anareo, soi-disant mari et femme, na pour le meilleur et pour le pire zay zegny aminaka, fa tsy agnatin'ny liste izy zegny tsy asa, fa za fo zegny andafy eto amelogno izy zegny aminaka, fa tsy agnatin'ny pour le meilleur et pour le pire zay, fa tsy agnatiny aminaka araiky zegny. Araiky zegny aminaka vraiment carton rouge zegny, tsy dirany pour le meilleur zay, pour le meilleur, pour le pire zay resaka aretigny zegny hoe comme quoi, voilà, izy agnatin'ny problème, mba hainao boka olo agnatin'ny problème zegny, olo navy niasagna tafiditra agnatin'ny problème, mba hainao fa zegny la vraiment le problème. Fa olo tsary niasa izy na avy eto nafotrika anao io, nizarinao karaha ndraiky 10 taogno ndraiky mandeha vakansy anareo, anao fo miantoko raha jiaby, olo jiaby miefa lela vadinao igny fo mitondra anao vakansy e mama nanga io, nefa zy tsy sata anao io miala tragno ndraiky 6 heures marandraigny, tritra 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 tritra, mandeha miasa nintsy tsy nintsy, la neige tsy la neige, ah, drako aby karakory tsara tsika ty e, na jaly jiaby ataonareo karaha amy lehilahy anareo aby koa ialandreo karaha boriboriko adignandreo aby anao 10 taogno namelogno reo tao, nampisikigny reo, nampihina reo an, nampisanjy reo, jusqu'à raha ndreo jiaby, téléphone-ndreo nino, salle de sport ndreo jiaby mbola anao, jusqu'à vacances ndreo amina maray reo mahita ny tiandreo hafa anao vangoandreo tiboka ampory comme si rien n'était. Voilà, maintenant anao viavy amindray tsy ampoizinao raha jiaby, anao mibabababa ia tsy nampoiziko izy ny tsara nataoko izy igny adignany, fa karaha zegny fiainana zao ty, misy olo tsy matsapa ny tsara nataonao ireo zegny, ary erreur boaka amitsika viavy magnano io raha zegny. Anareo fa sambo andafy eto ke ino tsy andehanany miasa séjour amy tagnanany tompoko, mba valie dy question zegny, na izy beau gosse zay tsy ahoako, fa beau gosse nany ty tsy andeha melogno zahay tokantragno ao, na izy misy tablette de chocolat zay mitratra anany tsy ahoako zegny, tablette ny chocolat nany zay tsy mandeha, tsy andeha ampihina zay tablette de chocolat nany zegny, andeha nanaovany geste amy viavy hafa fo antany agny ha, na bangalana any firy centimètre zegny, je m'en bats les reins, tsy ahoako aby zegny, tsy zegny aminakahy matana vadiagna tsy songo agnaby fandriagna io. Antegna ty mba tia antegna fo mahita vadintegna zay mba lehilahy mirikarika. Zegny zalahy aminakahy fierté mahaviavy za e. Mahita vadintegna mba mirikarika, mifoha, mandeha miasa, tritratra, tsy mavozo mitsakaraka. Fa misy ndraiky viavy rô ravoravo misy lehilahy tsy miasa. Mipetra-tragno ao fo mizaha baka amy la fenêtre mizaha la neige latsaka. Nefa ndraiky olo tsy maty vity, tsy maty tagnana. Nefa séjour amy tagnandrô, ireo misy droit de travail, tsy olo clandestin. Na olo clandestin fo maro haiko andafy eto mahita contrat. Alors, à un moment donné, aza mitretre nareo. Iareta raha fa zarinareo lehilahinareo agnatin'ny 10 taogno andafy eto io. Iareta hay. Koa nareo mandiniky songo nino ty songo masiro fo baka aminany zegny e. Midokoa fo nareo. Fa amina mariage nahitany tiana ry, agny ndraiky izy mahavita miasa. Misy situation zegny alevanareo ono. Misy lehilahy igny izy agnatin'ny tragnony viavy araiky ary izy tsy ary miasa izy, viavy fo mamelogno izy andafy eto agnatin'ny firy taogno. Lera izy manambady araiky zay ary io e. Anao ndraiky naregny fa i lehilahy igny koa e miasa agny e. Dikan'izegny anao raiky namelogno izy toa izy magnano tsy mandeha miasa mifotroka agnatin'ny tragno igny, tsy tiany anao igny. Anao koa tiany izy nahinakinika anao izy nandeha nitady asa. Nagnino izy nisaraka aminao izy nanambady olo araiky ary izy nagnano niasa izy. Nagnano nahay niketriky izy. Satria araiky agny ny tiany. Ia, fa izy marigny koragna zegny. Tsisy agnadosoagna, tsisy angalagna, tsisy ka za ndeha volagna aminareo ka tsy marigny zegny. Anareo tsy tia hahita ny marigny fo magnano mahita zay tsy marigny. Fôtony anareo agnatin'ny mahay misamaza masiro, za tsy hita lehilahy karaha io. Maro antsika viavy ty mba nivolagna tamin'ny fiainana fa tsisy andra antsika hisaraka, tsisy andra antsika hiala lehilahy, tsisy andra hiala babany zanaka. Antsika karaha nisaraka tsy naty. Naty antsika zao ty. Na misy antegna miala vadiagna mahay tsara fo karaha nahay hatsaragna antegna nahay ni-triplé. Maro antsika miala vadiagna karaha nahay ny tsara fo karaha nahay rayonnante, sublime, sexy, nahay tsara fo antegna. Anareo misy lera anareo agnatin'ny vadiagna ary tsy hita aby lumière anareo. Anareo tsy rayonnante, tsy hita anareo karaha olo mitseky lalandava. Ino idirako vadiagna karaha zay? Ino? Zegny but nidriky agnatin'ny vadiagna. Mba mivoleza antsika viavy, antsika viavy lako mahatonga lehilahy ndraikindraiky tegna mamoreratrika satria hitandreo fa antsika draba. Le toetra ataontsika amindreo angalandreo antsika draba. Moandra masera antsika amindreo ndraikindraiky. Fôtony le fomba fitondrasanareo reo andafy eto misy tsy normaly. Olo fa mi-séjour, olo fa mitaratasy mahavita miasa, ino tambagna anany tsy andeha hiasany? Mandeha 8 taogno vy lehilahy agnatin'ny tragnonareo tsy miasa, ny sanany 10 taogno. Firy témoignage avy aminakahy, za zao fa hempaka mikarakara izy, za magniraka izy andeha hiasa ma elahy izy tsy mety miasa. Mais ma chérie, c'est trop tard. C'est trop tard. Il fallait vraiment depuis le début ampidirinao amy saigninany fa izy tsy maintsy miasa. Na ino anao miambigny 8 ans après. Mais c'est trop tard. Fa nizarinao ratsy, olo koa zarinao ratsy tsy miasa fa viloniny mipetra fotsiny. Sarotro magniraka olo igny mandeha miasa après. Sarotro. Ary anareo amin'io courageuse, non mais vous êtes eh mama na yo. Eh naza te. Eh mama. Anareo amin'io fa mitsaika agnatin'ny tragno. Charge-nareo fa zanakanareo fa io. Mbala ampidriky charge lehilahy araiky igny koa io. Nefa i lehilahy gnamberanao fa nataonao vady mba mety ankignanao koa izy ny miankina aminao koa. Anareo amindray volagna aminakahy, mayala izy tsy mety hitady asa, ino raha mety ataoko? Ma chérie, za tsisy solution. Fôtony raha zegny, raha tokony nety niévitegna rehetra tamboalohany nareo koa fa niditra agnatin'ny vadiagnanareo izy navy teto. Bon, séjour amy tagnanao e, avitanao miasa. Hainao tragno andafy eto tsy ambanin'ny 500 euros, tsy ambanin'ny 600 euros, tsy ambanin'ny 700 euros. Ke arakaraka superficie. Tragno ty ifegna. Jirama eto tsy 500 000 karaha anareo Madagasikara igny. Jirama eto par mois olo magnefa 150, 200 mensualisation. Eto hitanao sa taxe poubelle io ifegna. Rano manintsinay aty ifegna amy la mairie. Anao magnazava. Donc, antsika koa tsy sambo miasa, antsika ty ho sahiragna e. Anareo tsy raha mivolagna. Za andeha hiasa vadiko e. Na anareo mandeha miasa marandraigny fo rô tsisy mba mifoha magnamboatra boîte nanigninareo mba magnano geste spotinique tsisy. A mba hainao baka olo zegny izy fa tsy miasa, olo tsy maty vity tsy maty tagnana izy agnatin'ny lavaka tragno, mba minimum izy mifôha, amboariny boatin'anigny fafany tragno, izy mandoky, anao avy maro zegny ireo karaha igny, anao avy tragno tsy madio, misy araiky zay mitretre, zaho izy ravagna baka miasa mbola mandoky koa, ravagna baka miasa mbola mamafa tragno, tsisy raha vita agnatin'ny tragno. Ah ma chérie, non. Non, à un moment donné là, faut arrêter les foutaises. Anareo mba mivolia ndraiky foutaisenareo ty. Lera anareo amindray fa voapaka agny, lera loso lehilahy nazo ny viavy hafa agny, eo amindray nareo mahay mikaiky olo. Ia, i lehilahy igny 10 taogno niantognako tato na siliponany tsy voavangany teto. Ah, na wifi jiaby mbala za magnefa izy, jusqu'à téléphone par mois za magnefa izy zao nandeha miaraka amy viavy hafa za nafotrany eto. Nefa ndraiky izy amy viavy hafa agny miasa. Dikan'izay anao tsy tiany, ma chérie. Soit araiky agny nagnapetraka lalàgna aminany, il faut travailler. Io baka arakaraka raha tadiavintsika viavy. Misy atsika viavy kofa nahazo lehilahy ny songoro nagnano position de criquet, position de tour Eiffel, ireo vavandreo fa mifody. Midy koa eo lehilahy na magnasa rô na magnino rô, ireo tsy miala. Adrako. Bangala ty fo. Bangala ty fo, maman. On va où là? En 2026, atsika mila homme capable. Atsika mila lehilahy mba mahay hoe ah, vadiko miasa, za ty koa mba hitady asa fa taratasy aminaka. Raha jiaby zegny mety fo. Fa anao mba fiera mahita vadinao mody miasa baka agny, mba ty hoe vola magnefa raha jiaby anareo, ah, mba miaraka magnefa nino. Tsy zay fa anao fo magnefa raha jiaby. Après amindray tsika gaga mahita fa misy lehilahy tegna tsy magnisy fôtony atsika, parce que ah, boaka amitsika viavy mahatonga lehilahy ndraikindraiky tsy magnisy fôtony atsika, boka amy comportement tsika viavy, fomba fitondrasantsika lehilahy ndraikindraiky aviany lehilahy vraiment mitraité tsika comme si on était des connes. Exemple ameko anareo zay, simple comme bonjour. Mavita raha eh oui, Janine, maro koa témoignage ndrava aminaka mampandiniky za ndraikindraiky. Volaniko attends là, lehilahy nafaranao na veto nahazo séjour, tsy mandeha miasa agnatin'ny 8 taogno, anao fogna efa raha jiaby, 10 taogno anao amin'io tsisy grasse matinée zegny, anao mifoha 6 heures mandeha miasa, izy ndraiky agnabony fandriagna 9 heures, 10 heures, 11 heures, midi izy tsy miasa. Coursenareo anao ampihina izy, anao ampisikina izy, anao amindray amin'olo jiaby amy lalabiagna anao poera: "C'est mon mari, c'est mon mari, c'est mon mec, oh, c'est mon chéri, oh." Ah, ton mari, même un slip il peut pas t'acheter. Et puis toi, tu es fier comme ça avec ton nez là, ton nez, tu montres à tout le monde tes dents: "Oui, c'est mon mari, c'est mon mari, hein." Tout ça parce que le gars, il est 1m80 avec tablette de chocolat, donc tu es fier, ma sœur. Eh, ça, voilà foutaise qui est là. Voilà foutaise. C'est mon mari, hein. C'est mon mari. Voilà mon mari qui est là. Voilà, ça c'est mon mari. Anareo voalohany volagna amin'olo jiaby: "C'est mon mari." Et puis soi-disant votre mari là na slipo araiky tsy vidinao, au contraire anao mividy slipo aminany. Lera olo magnotana anao amindray: "Ah, il fait quoi ton mari comme travail?" "Ah, mon mari pour l'instant il cherche, hein? Mon mari pour l'instant il cherche du travail." Regarde la menteuse là, hein. Fôtony anareo miagnatra devant, fôtony olo magnotany baka ino mahasa ramosenareo ty, anao igny megnatra anao vava ramoseko izy io mitady asa, nefa ton mari là, depuis 8 ans il est chez toi ici en Europe, il paye pas, il travaille pas, il fait rien. Et puis anao vraiment: "Ah, il est en train de chercher du travail." Regardez atsika viavy ndraikindraiky mavita magnasitriky adalagna ny lehilahy, tout ça là à cause de bangala. Eh, Naya. Hey, à cause de Bangala. Oui, on cache les bêtises. Au lieu de dire, si c'est moi là, ah, mon mari là, ça fait 8 ans, il ne travaille pas. Hein. Il faut dire les choses. Izy koa izy volagninareo ka mety magnitra izy ankilan'olo: "Ah, comment ça, 8 ans? Oui, 8 ans il travaille pas, c'est moi qui paye tout dans la maison." Voilà. Misy olo vraiment ireo mbola magnasitriky adalagnany vadindreo koa: "Ah, izy tsy mia izy mitady asa izy zao ty." Nefa olo fa 8 taogno nivelomigny tao, 10 taogno andafy eto, andafy volagna zay fa tsy a Madagasikara. 10 taogno andafy eto amy séjour, tsy miasa hein, tsy miasa. Et puis amindray ireo amindray mivolagna amin'olo: "Ah, mon mari, il est en train de chercher du travail hein. C'est mon mari là. Ah, mon mari, eh, mon mari." Tout ça parce que le gars 1m80. Nous, on va faire quoi avec la taille d'un homme là? Ino ma raha vitatsika amy taille lehilahy aby ty na rô 2 mètres? On va faire quoi avec ça? Nous les femmes, vraiment, des fois, pardon hein, za vraiment solidarité féminine, j'en ai, fa des fois tsika viavy vraiment, raha ataonareo, moi je suis pas d'accord, je suis pas d'accord. Quelqu'un misy papier eto, mavita mandeha miasa vatanday, vous laissez ça sur canapé, il fait ses branles hein, branleur au canapé là-bas hein. Anareo fo mandeha mantrendreka ry, mais ya quoi? À cause de quoi? Ah, izy même somaza izy koa fisomagna zegny tsy nampisaraka maro olo tsy misaraka ry tompoko. Arrêtez d'être dans ce monde, dans ce bulle là. Izy koa resaka fisomagna masiro zay fa tsy nampisaraka naro olo tsy nisaraka na antegna ty mba tsy nisaraka, parce que io raha tsy niarana ta l'école en fait. Fa mba mahaiza manana hoe principe-ndraha hoe bon, zay ty fivadiana anao fa misy séjour man fôtony olo koa fa nizarinao karaha zegny lera izy raha anao ndeha tady asa anareo la guerre anao maizantsigny ya izy masaky mivolagna aminao le e tagnatin'ny 8 taogna anao tsy niaigniaigny taminaka ny antenao maika zany ndeha tady asa ho avy zegny. Ino raha valinao izy? Ino raha valianao izy? Tsisy. Eo amindray nareo magnano raha tsy fatao amindray tafangala caméra amindray ya za ty tato ny antoko izy 8 taogno tsy vita e, 10 taogno ha za fa magnefa raha jiaby, téléphone, salle de sport, salle de sport na fagnevanao fo tsara indesinao amin'ny salon de coiffure, nefa ndraiky anao misy vola andefa izy amy salle de sport, nefa anao miasa amin'ny angovonao mba vitanao magnano plaisir fagnevanao. Ma chérie, reste concentré. Zegny avy zavagna hoe maro atsika viavy koa fa agnatin'ny vadiana anareo magnadigna tegnanareo tompony, tegnanareo dignanareo fa miexiste anareo, fa tsy mandiniky tegnanareo fa anareo mandiniky tegnany partenaire anareo. Fuck, jamais de la vie, jamais de la vie. Za andeha andiniky vatantegnany ramoseko fa za tsy andeha andiniky vatantegnanaka. Jamais de la vie. J'existe aussi, je suis un être humain comme lui, j'existe aussi. Ça aussi, je mérite d'être belle, je mérite de m'habiller correctement, je mérite de me coiffer. Aloha za andeha andiniky izy ary maro olo agnatin'ny vadiagna ro lehilahy reo tsy mandiniky sanjiny vadindreo zegny, reo mandiniky reo mila bien sapé reo miboaka an-tany agny. Zay mahatonga maro atsika viavy tsy asia lehilahy fotony boaka amy comportement karaha zegny atsika. En fait, tsy mahay mipose limite des choses zegny. Tegna le mot exact, c'est le mot limite. Il faut savoir poser les limites ndra digninao ndraiky tsy digninao agnatin'ny vadiagna na lehilahy igny tianao maverijery za lehilahy ty e drako kikikikiki anao maregny reo maverijery za lehilahy ty maverijery, nefa tsy miasa anareo sambo andafy edy tsy mandeha miasa ya. Quoi? Pourquoi i tsy andeha hiasa na izy maverijery anao zegny? Olo amindray mivolagna igny ataonareo hoe anao mafana fô za misy ramoseko za miasa alohan'ny ramosenareo an anareo fo mahita reo beau gosse karaha ataon'ny masonay azo koa za nareo ramosenareo mety tsy tane beau gosse, parce que zay boka tsy olo mandiniky lehilahy beau gosse zay fo ny fiainana ty. Zay ka fa nahazo ny lehilahy tia mirikarika aminakazy fa hitako beau gosse, parce que mavita mirikarika mahay a karakory velon-tegna zegny, karakory mitondra vadiagna zegny, zay boka mampafiaran-tegna. Fa nareo mety mahita vadinareo zatao fa zay azo koa présentenareo vadinareo mety hitanay mafekiny fôtony mason'olo jiaby tsy mitovy. Karaha ataony lehilahy zao ty mety mahita, mety maro mahita za mafeky fa mety maro koa mahita za tsara. Karaha zegny ataon'olo samby olo amy masonazy, samby olo amy masonazy. Misy zao ty asa namanareo agny mahay situation iainanareo mamely anao zao ty zegny andafy eto vadinao tsy miasa firy taogno, 10 taogno anao zegny hainy namanao volagnanao adrako isaka ambiagna anao karaha io ndraiky vadinao ty anao ndraiky ivo amy namanao fa ataoko anao boka jalouse anao io boka mama nino ty tianao boka vadiko io avianao magnano koragna karaha io, nefa tsy hainareo namanao zegny tsy enneminao fa magnampody saigninao taogno mandeha ma chérie ty. Anao melogno izao fo eto atsika moa samy fandafy eto togno mandeha macherette. Le temps passe, l'heure s'envole, comme on dit, hein. Amina mariage mahita ny tianareo anao fotra anao dépensenao jiaby teo igny, nefa ndraiky amy vadiny vaovagny izy mazoto andeha hiasa aya. Tsy marigny, azafady. Tsô nareo ahy mandalo aminareo fiainana zay, miala tsigny aminareo za fa ivoa fa tsy possible e. Karaha ataona raiky ivo maka après 8 ans izy vo ino raha tokony ataoko 8 ans? Je l'avoue tête fa lehilahy mila mandeha miasa andafy eto. Ah, fa trop tard, ma chérie. Iareta ao feky raha tianao iaretana, satria le bangala donc ny tegna amy rahabenao, satria eny magnary jerinao eny karakory misoma jerinao karaha anao igny zay dadiny someny jerinao agnatin'ny tragno aboakany anao fa i tsisy viavy tiany mandilitra anao atsika ty fa tsy 20 ans, hein. Arrêtez un peu, atsika fa tsy 20 ans, atsika fa tsy 15 ans. Raha jiaby dans le passé raha andalova atsika zao, c'est bon là. Atsika zao fa tsy mitady olo andeha ampidrika atsika emmerdement, wala AVC, problème de cœur, crise cardiaque zay fa tsy tadiavintsika viavy. Atsika zao mitady la paix, karaha ataony lehilahy misy mitady vadegna, mitady la paix. Koa fa tsy nahita olo nety nataon-tegna vady la paix, midoko seul. Comme on dit, vaut mieux être seul que d'être mal accompagné, bordel. Oh, à un moment donné, j'en ai marre, j'en ai marre de parler, mivolagna mivolagna, nefa nareo mbala manohy fo amy cinéma nareo io, manohy fo. Avy vakansy amy freny madamo, satria ramose tsary niasa taognotaogno. Avy Noely, cadeau amy freny madamo. Oy, na tsy volanaka fa nantegna marary fo. Ah, asa rô tam-piainana zo ty, asa rô tany fiainana zo ty. Avy anniversaire amy freny madamo e, lera avy ndraiky anniversaire ny madamo, madamo tsisy cadeau. Ah non, j'en peux plus, ma vie. Eh Seigneur, lehilahy koa mbala matanjaka, matanjaka vita, matanjaka tagnana, mavita mandeha. Ninanareo fivadiany andafy eto, mandiana izy miasa. Mandiana miasa fa kazambela agnatin'ny tragno ke tsy asa zegny. Ndraiky mandeha 10 taogno ry chérie ty. 10 taogno, ino loatra? Koragna ty niany tsy efa ndraiky pasinaka tsy ho vita. Anareo drako ialako e. Fôtony i raha zegny na ny raha volagnin'olo eto, anareo tsy ho vola aminany. Raha ka boka fa nataonareo indraiky, anareo aminany karaha raha fa azony ozony koa, tsy ho vola anareo leny lehilahy ataonareo vady anjary karaha io fo eto. Hizarinareo ratsy io. Zegny avy maro lehilahy nino tsy magnisy fôtony atsika fatike, parce que atsika magnazatra reo raha ratsy. Raha tsy tiako volagny zegny. Ah, anao mpitranotrano fo za andeha hiasa. Eh! Eh! Non. Non, non. Si c'est comme ça, vaut mieux je vis seule. Au moins, je sais que za mantrentreky seul. Hein? Au moins, je mange mon argent seul. Fa za zo ty ke misy lehilahy matanjaka izy ndraiky matanjaka andeha somazagna ampifandregna fa i tsy atanjaka andeha hiasa. C'est quelle foutaise, ça, hein? Et puis nareo sambo andafy eto na olo tsisy papier fo maro haiko eto mahita asa, mahita contrat na i tsy déclaré. Oh, arrêtez les foutaises là, s'il vous plaît. À un moment donné, faut arrêter. Nareo amindray amin'io voalohany mitretrezo amindray amin'olo. Izato tsy miasa e. Za amin'io baka miasa izy tsy mandoky. Izy tsy zegny hoe, izy patati, izy patata. Mara hita amy donia ty. Izy boka volagnitsika zay, samby olo amy raha tiany atao fa araiky zegny aminakahy famorirena tegna. Anao zao ndraiky vadinao andafy eto fa 10 taogna anao fo miasa zegny mamelogno lehilahy agnatin'ny tragno, fa anao zegny aminakahy famorirena tegna ia, fôtony izy ma tokony mandeha miasa koa, izy tokony mandeha miasa koa. Tsy haiko karakory fahitanareo koragnanakahy ry tompoko e. Fa izy zegny, maro message-nareo avy aminakahy aty ndraikindraiky fa tsy araka. Tegna misy lera misy koa zegny koragnanareo koa mampa-nerve koa. Misy za mamaky message igny za fa nerve. Fôtony nagnino? Hitako misy solution simple amy raha igny. Ia, mangataka bulletin de salaire, lay ny tanimboanao zao koa nitadiavandreo bulletin de salaire. Oui, bulletin de salaire. Tu travailles, madame? Tu travailles, monsieur, donnez-nous le contrat de travail. Le contrat de travail, là. Si tu travailles, tu peux l'avoir. Si tu ne travailles pas, c'est que tu peux pas l'avoir. Voilà. Eh, non, c'est grave. C'est grave. Maro koa raha hita. Maro koa raha mahita. Zay tegna izy. Mais les filles, non. Par contre amy comportement nareo raiky zegny, je suis pas votre camarade. Comportement aller, hein, faire d'un homme une princesse dans maison là. Des garçons princesses comme ça. Tu poses sur un canapé. Il va pas bosser. Moi, je suis pas votre camarade dedans. Za tsy magnaraka anareo amina raiky zegny. Pardon de. Voilà, pardon. Je peux pas. Je ne peux pas. Voilà. Nareo mbelako les amis, bisous bisous. Ciao ciao.